mampitomoana aminareo hatrany ry havako ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra iray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Andeha araka hivavaka isika. Misaotra anao izay Tompo fa afaka nanomponao tany am-piangonana omaly, ary misaotra anao izay fa nomenao indray an'izao herinandro vaovao izao. Voninahitra ho anao ry Tompo ty anay eo, amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Arak'izany ry havana dia isaorantsika ny Tompo ny fanompoana tanteraka omaly, ary dia velarin'ny Tompo anatrehantsika indray izao herinandro vaovao izao. Ity herinandro ity no herinandro farany andiniantsika ny lohahevitra hoe mandrasa ho avy ny Tompo. Fanantanterana ny foto-kevi-dehibe rehetra nozaraina teto, izany no andeha iarahantsika mendinika indray ry havana amin'izao faraparan'izao ary. Anio dia andeha isika hijery ny amin'ny fitsarana farany rehefa tonga amin'ny voninahiny Jesosy Kristy. Izany dia hitantsika ao anatin'ny Matio 5:20-30 ka hatramin'ny 9:4. Andeha ry havana vakiako izany amin'ny anaran'i Jesoa. Vakiana araka ny diemina. Rehefa ho avy amin'ny voninahitra mampanjaka azy ny zanak'olona sady hotronon'ny anjely rehetra, dia hipetraka eo amin'ny seza fiandrianany mamirapiratra, ary angonina eo anatrehan'ny zanak'olona ny firenena rehetra. Dia hanavaka ny olona roa tonta zanak'olona, tahaka ny mpiandry ondry manavaka ny ondry amin'ny osy, ka ny ondry ho ataon'ny zanak'olona eo ankavanany, fa ny osy kosa ataony eo amin'ny ankaviany. Ary dia izao no lazain'ny mpanjaka amin'izay eo amin'ny ankavanany: avy ianareo nomban'ny raiko fitahiana, raiso ho lova ny fanjakana, izay voavoatra ho anareo hatrizay nahariana izao tontolo izao. Fanoana aho dia nomenareo hanina, nangetaheta aho dia nomenareo hosotroana, ny vahiny aho dia napetrahanonareo, tsy nitafy aho dia nitafianareo, narary aho dia nokarakarainareo, tany am-ponja aho dia nivainganareo. Dia anontany azy ny olo-marina ka hanao hoe: Tompo, oviana ianao no hitanay noana ka nomenao hanina, na nangetaheta ka nampisotroanay? Oviana ianao no hitanay ny vahiny ka nampiantrahanonay, na tsy nitafika no tafianay? Oviana ianao no hitanay narary, na tany am-ponja ka novainginay? Dia novalian'ny mpanjaka hoe: lazaiko marina aminareo fa arak'izay nataonareo tamin'ny anankiray amin'ireto havako madinika indrindra reto no nataonareo tamiko. Ary dia izao kosa lazain'ny mpanjaka amin'ny eo amin'ny ankaviany: miala amiko ianareo voaozona, mandehana any amin'ny afo maharitra mandrakizay izay voavoatra ho an'ny devoly sy ny anjeliny. Fanoana aho dia tsy nomenareo hanina, nangetaheta aho dia tsy nomenareo hosotroana, ny vahiny aho dia tsy mba nampiantrahanonareo, tsy nitafy aho dia tsy nitafianareo, narary sy tany am-ponja aho dia tsy nikarakarainareo. Ary dia anontany azy kosa ireo ka hanao hoe: Tompo, oviana ianao no hitanay noana, na nangetaheta, na ny vahiny, na tsy nitafy, na narary, na tany am-ponja ka tsy nampianay? Dia novalian'ny mpanjaka hoe: lazaiko aminareo fa arak'izay tsy nataonareo tamin'ny anankiray amin'ireto havako madinika indrindra ireto no tsy nataonareo tamiko. Dia hiroso ho any amin'ny fijaliana maharitra mandrakizay ireo, fa ny olo-marina kosa ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Amen. Izany ry havana no hita zany amin'ny fitsarana farany. Ireo ondry amin'ny ankavanan'i Jesoa dia ireo izay nandany ny androny tamin'ny fanehoana fitiavana sy fangorahana ny madinika sy ny mahantra. Ireo dia andova ny fanjakan'ny lanitra. Fa ireo osy eo amin'ny ankaviany kosa dia ireo izay tsy mba nitia sy niantra ary tsy mba nangoraka andro sahirana. Izany dia mety ho vokatry ny fitiavan-tenany, na koa tsy firaharahiana ny hafa mihitsy, tsy te hisahirana, hanavotra na hamonjy andreo izay mila vonjy. Mafy fo tanteraka. Ireo dia ho any amin'ny fijaliana mandrakizay. Mampieritreritra izany ry havana. Izany no misy amin'ny fitsarana farany, ko andeha samy andinika an'izany isika. Amen. Vavaka ary isika ry havako. Misaotra anao ary Tompo ampafantarinao anay mazava ny tokony ataonay amin'izao fahavelomana izao, ko mandrafo raha nisy fitiavan-tena taty anatinay, tsy firaharahiana ny hafa mihitsy,
sy nanana fangorahana izahay mamindra fo tompo fa te mba hanana fitiavana ny hafa izay manomboka izao hamonjy andreo izay mila vonjy rehetra. Dia amin'ny anaranao ary nanaovana izany vavaka izany. Amen. Ho aminareo ry havako ny fiadanan'i Jesoa. Amen.